Ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTA manatitra ny araba tompoko ary manasanareo indray hiaraka aminay hatramin'ny farany ao anatin'ity 1950 ity. Ny lohateny no hanomboantsika ny fampalalam-baovao. Fanarahana ny torohevitry ny vondrona SADC ny fanapahan-kevitry ny filohan'ny teteza mita tsy latsaka hofidiana araka ny nambarany Mamo Rakotoarivelo avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana. Fanapahan-kevitra izay nolazainy ny antoko TGV fa noraisin'ny filohan'ny teteza mita samy irery fa tsy niarahany izy ireo nanapaka. Nisy nanafika alina ny trano fonenan'ny filohan'ny FJKM ny pastera Lala Rasindrahasina vola mitetina 10 hetsy sy roa tapitrisa niaraka tamina firavaka sy fitaovana informatika no lasan'ireo jiolahy tamin'izany. Manodidina ny 20 ireo toeram-pivoahana naorin'ny NDAOI teto amin'ny tanàna Antananarivo hatramin'ny taona 7 sy 2 arivo tsy sarotra ny fahazon'ireo tokantrano linany hazo ireo toeram-pivoahana ireo ary anivelany niditra an-tsehatra nanomboka androany ireo fiara-mifono vy nalefa ny tafika frantsay any Mali ny tanjozotra nakany amin'ny faritra avaratry firenena io izy ireo anenjika ireo islamista izay nisintaka tamin'ireo tanàna nofeheziny ary miparitaka mihery miaraka amin'ireo mponina malianina. Nandritra ny lahateny izay nataony tamin'ny ano manjerim-panjakana omaly dia nilaza ny filohan'ny teteza mita fa tsy ho kandida amin'ny fifidianana ary vonina ny anao famindram-pahefana demokratika amin'izay filoham-pirenena ho lany eo. Fanarahana ny torohevitry ny vondrona SADC ny fanapahan-kevitra noraisin'ny filohan'ny teteza mita araka amin'ny fijery Mamo Rakotoarivelo avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana. Fanapahan-kevitra izay hitondra fitoninana ara-politika amin'ny ampahany eto amin'ny firenena satria mbola tokony ampiarina amin'ny antsipriany ny sorodalana ny antoko TGV tsy andaniny na dia mahatsapa alahelo amin'ny tsy firotsahan'ny filohan'ny teteza mita ho kandida azy dia manamafy fa miendrika fanajana ny firenena malagasy sy fitiava-tanindrazana iny fanapahan-kevitra iny. Fanapahan-kevitra izay noraisin'ny filohan'ny teteza mita samy irery araka ny tatitra avy amin'ny antoko TGV. Leantsora Milson. Izay ahatsara ny fiainam-pirenena no antony nandraisan'ny filohan'ny teteza mita iny fanapahan-kevitra omaly iny araka ny tatitra avy amin'ny antoko TGV. Fanapahan-kevitra izay tsy niarahan'ny filohan'ny teteza mita nanapaka tamin'ny antoko TGV fa noraisiny samy irery araka ny fanazavany ity antoko ity androany. Tsy midika tsy fitovy-kevitra eo amin'ny mpitarika sy ny mpikambana TGV anefa izany fa fanehoana fitiava-tanindrazana manoloana ny krizy lava reny eto amin'ny firenena. Ny filohan'ny teteza mita raha teo an'ny antoko TGV dia olon'ny fanovana ary mitana ny teny nomeny ka azo itokisana. Fitoniana ara-politika amin'ny ampahany ihany anefa nivokatry ny fanambarana nataon'ny filohan'ny teteza mita iny araka ny fanazavany ny Ankolafy Ravalomanana. Mbola miankina amin'ny fanatanterahana ny andininy rehetra ao amin'ny sorodalana nisy ny fitoniana tanteraka ka anisan'izany ny andininy fahaenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-roapolo izay mitaky ny fampitsarana ny fanenjehana ara-pitsarana voakasika ny raharaha politika sy ny fampitsoran-keloka ary ny famerenana tanindrazana ireo sesitany any ivelany. Zay raha teo moa tafiditra amin'ilay antsoina hoe chapitre 3 apaisement et effort de réconciliation nationale ho anatin'ny tolozotra. Ka reo zany ny tena hitondra ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena fa ny fanambarana andriamatoa filohan'ny teteza mita moa ambony fotsiny ihany iny a. Na dia misy fifandraisana isan'andro amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana aza ny Ankolafiny dia nilaza fa tsy mbola tapaka izay kandida asolo ity filoha teo aloha ity. Ny antoko TGV indray mbola miandra ny kongresin'izy ireo vao hamaritra ny kandida atolotra ho filoham-pirenena. Anisan'ny tolo-kevitra nataon'ny filohan'ny teteza mita nandritra ny lahateny omaly ny tokony hanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka alohan'ny fifidianana filoham-pirenena. Araka ny tety androm-pifidianana efa nofaritan'ny senita sy ireo manampahaizan'ny firenena mikambana nefa dia ny fifidianana filoham-pirenena no tokony handeha meloa ary efa nofaritan'ny sorodalana fa ny senita sy ny vondrona iraisam-pirenena no miara-manapaka izany. Tsy afaka ny andray fanapahan-kevitra samy irery momba ny famadiana ireo fifidianana ireo no izany ny senita araka ny fanazavan'ny mpampakateny Fano Rakotondrazaka ary tsy mbola nisy fanapahan-kevitra noraisina momba izany hatramin'ny androany. Nanamaifa nefa ny senita fa raha toka isy ny fanovana ny filaharan'ny fifidianana ho tanterahana amin'ny ity taona ity dia tsy maintsy isy fanamboarana avokoa ny tety andro rehetra amin'ny fanomanana fifidianana ka iarahany io voamihery io sy ny manampahaizan'ny firenena mikambana manapaka indray ny momba izany. Tsy maintsy iarahana amindreo le amin'ny communauté internationale satria lafiny teknika le izy
ary amin'ny malafiny teknika azy zay akoatry ny fombafomba samihafa ananana fifidianana araky ny tokony ho izy dia misy ihany koa ny lafiny ara-bola tsy maintsy mifandraika amin'izay ka tsy maintsy ifampidinihana zany amin'ireo ao amin'ny fianakaviabe raisam-pirenena na ihany koa manina moa amin'ny fanjakana malagasy. Anisan'ireo nitaky ny anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena hatramin'izay ny fikambanana tsy miankina CDE na Club du Développement et de l'Éthique. Mety amin'izy ireo noho izany ny sosikevitra narosin'ny filohan'ny tetezamita tao anatin'ny lahateny izay nataony omaly. Mihevitra nefa ity fikambanana avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ity fa afaka 2 na 3 taona aorian'ny fifidianana solombavam-bahoaka vao tokony ho tanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ahafahana manamafiorina izay fitondrana ijoro eo. Raha toka mitana marina ny andraikiny ny gouvernemanta sy ny senita araka ny hevitry ny CDE dia tsy tokony ahazo vahana manokana ny antokony ny filohan'ny tetezamita na dia ny fifidianana solombavam-bahoaka aza no atao mialoha. Raha fifidianana madio zany tsy misy tafavoaka amin'izany hoe majorité zany ary magagara hoe ny antokony président zany ho tafavoaka amin'izany. Raha samy mandray ny andraiky ny premier ministre amin'ny mahalehibe ny administration azy sy ny sécurité publique, raha mandray ny andraiky ny CNI amin'ny mampitatana ny fifidianana azy tsy misy an'izany hoe afaka ampiasa puissance dia tsy tokony ahazo vahana manokana ny antokony ny filohan'ny tetezamita na dia ny fifidianana solombavam-bahoaka aza no atao mialoha. Raha fifidianana madio zany tsy misy tafavoaka amin'izany hoe majorité zany ary magagara hoe ny antokony président zany ho tafavoaka amin'izany. Raha samy mandray ny andraiky ny premier ministre amin'ny mahalehibe ny administration azy sy ny sécurité publique, raha mandray ny andraiky ny CNI amin'ny mampitatana ny fifidianana azy tsy misy an'izany hoe afaka ampiasa puissance
ary atao izay itoizany tetikasana dia misy aza ny olana ara-politika eto Madagasikara. Tadiavina ny fomba izay andehanan'ny tetikasana izoana ny toetra raha misy satria raha hitantsika teo dia mpandraraha tsy miankina ny tena betsaka ny tafiditra ao anatin'izy io izany no mpandraraha tsy miankina zany mena ny andraikitra manao anatin'ny tetikasana mba tsisy fikatsoana ara-politika izay tetikasantsika. I Madagasikara no mandrakitra ny 5.10 isanjaton'ny tanin'ny mpikambana ao amin'ny COI. Tombony ho an'i Madagasikara izany raha mifanazavany ny Ministeran'ny Fambolena. Ampiakatra ny vokabara eto Madagasikara io tetikasa io ary antenaina ampitombo ireo 4 tapitrisa taona no vokariny Madagasikara tamin'ity taona ity izany. Tsy mampanahy ny momba ny fanenjehana ny fetrisa tokony ho tratrarina momba ny tetikasa io raha nambara ny Ministeran'ny Fambolena. Ho an'ny Ministera dia ny fahatratrarana ny kalitao sy ny fahatsarany vokatra ny olana. Eto amintsika ny kotrikery rehetra amin'ity faritra ny ranomasimbe indianina ity ary indrindra manatsara ny fenitra sy ny kalitao ara-bokatra mba ahafahantsika miantoka ny fiahina ara-tsakafo manondrana ihany koa. Aharitra taona rakely indrindra ny faharetan'ity tetikasa ity. Ny famaritana ny famatsim-bola momba izany dia mbola hodinihana miaraka amin'ireo mpiara-mombona antoka rehetra. Natokan'ny Ministeran'ny Vakoka sy ny Kolotsaina ho efitrano fahatsiarovana an'ilay poeta Jean Verdi Salomon Razakandray na idox ny efitrano iray ao amin'ity ministera ity. Etsika izay tafiditra anatin'ny fanamariana ny fahazato taona nahaterahan'io mpanakanto io. Anisan'ny mpanoratra ny koizana tamin'ny tononkalo mpitiavana idox ary anarivony ireo tononkalo manambara ny fitiavana sy ny hatsaran-tarehy nosoratany toy ny antsa-pitiavana. Anisan'ireo mpanakanto saropiaro amin'ny mahamalagasy sy ny fanajana ny sotoavana koatr'izay idox ary tantaratra izany ao anatin'ny boky foliala izay nosoratany. Mbola misy ireo asa sorany voatahiry tsy mbola navoaka raha ny fanazavan'ny zanany ka hoezahan'izy ireo ny anaparitaka izany ho an'ny malagasy rehetra. Tetsy andraiky ny fianakaviana manao izay ahitan'ny tanora, ny afahan'ny tanora mamaky ireo asa soratra io. Ankoatra ny efa tahiry aty amin'ny tranomboky dia araka ny voalaza teo tsy maintsy hiezaka hamoaka ireo tononkalo nareo asa soratra nangonina sy ireo tsy efa lany tsy hitatsonany amin'ny tsenam-boky. Any ivelany niditra mitsehatra mivantana amin'ny fanafiana ireo islamista ny amin'ny faritra avaratry Mali nanomboka androany ireo miaramila sy fiara-mifono vy frantsay nalefa tany Bamako.